Arena miteraka arena ny ala. Ao ny hazo, ao ny zava-mananaina isan-karazany. Ao ny rano sy ny rivotra madio antoky ny fahasalamana. Efa hitantsika ny vatana izao ny fiantraikan'ny fandriampahana ny ala amin'ny alalan'ny dovita mety sy ny sisa. Lasa ny vaovao be mihitsy ny toetr'andro, lasa ohatran'ny mafana be izany dia tsy mety milatsaka mihitsy ny orana. Fantatritsika ve nefa ny faharao ohatra tena tsy manonina mihitsy tsika amin'izao fotoana iresahantsika izao dia mety tena ho ratsy ny fivadiky ny tantara. Tsy vitany hoe mandrora mitsilany fotsiny famotehana ny ala fa tena famonotena ho antsika mihitsy a zay vahoaka zay olombelony mony ambonin'ny tany eto ka mahasapa ny mahasarobidy ny ala sy ny rano mba ho avy ndao ary amboly azo ndao hitsisy ny ranotsika ary ndao anentana ny manodidiny tsika ko raha mamboly azo zany dia sady mampitombo ny atialavelona no mamafy aina mba hateza fahaizay fahaizay tsika eto amin'ity tany ity miaina zavatra ilaintsika izany ka ndao tandrovana zany andao hiaraietsika kodoko ny ala antoko ny rano antoko ny aigna fototry ny aigna zany